Noho ny fahalafosan'ny vidim-piainana amin'ny faritra SAVA sy diana india hanatanteraka hetsika ara-ekonomika na forum ekonomika ny fikambanana terakin'ny Faritan'Antsiranana na ny Fitefa ny taona ho avy iny. Hetsika natao hitadiavam-bahaolana izay fahalafosan'ny vidim-piainana izay indrindra. Androany dia fampahafantarana ny zava-bita sy ny fandaranasany amin'ny 2024 ity fikambanana ity. Forum ekonomika amin'ny taona 2024 io no tanterahany fikambanana ny terakin'ny Faritan'Antsiranana entina amahana ny olana amin'ny fiakarany vidim-piainana tsy miato sy ny fanararaotana nataondreo sasany amin'ny fampiakarana izany vidim-piainana izany any amin'ny faritra SAVA sy diana iny. Efa mahatratra hatrany amin'ny 2 hetsy ariary ny raigony amin'ny vary 10 kilao any amin'ny faritra SAVA iny amin'izao. Amin'ny Faritan'Antsiranana manontolo moa zay miankina faritra SAVA tegna miakatra ireny vidim-piainana any ary zay natonga zay namola vola hoe amin'ny 2018 zany veriko mba tsy tara ka anao forum ekonomika zany hoe amin'io mandraisan'ny mpiara-mikambana zany ka ny Faritan'Antsiranana tsy ankalavitra na ny ivelany na itoerana mba handinika zany mba hahoana zany ny fomba indesina miady amin'ny fanararaotana volenta be amin'ireny vidim-piainana maro samihafa izay efa mandalo amin'ny miompampana loatra zany amin'ny ankapobeny amin'izao any amin'ny alalan'ny forum ekonomika zany indesinay mamaha izay zavatra zay. Nandritra ny fampahafantarana ny zava-bita ny fikambanana Fitefa tao anatin'ny tondrandreo vaovao izay nanomboka ny volana meteo dia nilaza ny fanatsarana sy ny fanavaozana ny sata mifehy ihany koa ny fikambanana. Nanomboka nandraisanay zao fahefana zao dia hita fa misy tsy manaraka toetrandro tsony ny voalaza ao amin'ny vitsivitsy ka voatery nasina fanitsiana zany. Ohatran'izany ny fanamafisana ny faritra misy ao anatin'ny Fitefa izay nametrahana manokana ny comité des charges. Ny farana tamin'ny fizarana vatsin-dalana andreo mpianatra avy any amin'ny faritra SAVA sy diana ny fampahafantarana nataon'ny Fitefa androany fanampiana ny mpianatra izay mbola hitohy amin'ny taona 2024 iny. Misy ihany koa ny fametrahana ny centre d'accueil, ny site web, ny fikambanana Fitefa amin'ny taona ho avy iny. Ampandroso ny faritra misy azy sy ny ifanampy amin'ireo mpiray fiaviana aminy no isan'ny tanjon'ny Fitefa.